Isokatra androany kosa tao amin'ny Development Learning Center anosy ary aharitra ateloana ny atrikasa mikasika ny antsoina hoe barrière non tarifaire et les règles d'origine izay karakarainy eo anivony secrétariat-n'ny vondrombaritra sy ny vondrombaritra COMESA sy ny ministeran'ny varotra. Fanadihadiana ary. Natao mba hametrahana ny fifanakalozana ara-barotra isa-paritra tsy misy sakasakana ary ahafahan'ny varotra sy ny vola miasa mifamoivoy malalaka ny atrikasa izay nanomboka androany tao amin'ny Development Learning Center anosy. Ireo sampandraharaha-miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana no mandray anjara amin'ity atrikasa ity ary manam-pahaizana manokana eo anivon'ny vondrom-baritra COMESA no misahana ny fanentanana sy mizara ny traikefany. Ny tena tanjona moa zany ny hoe ny analana ny barrière non tarifaire mba moramorana zany amorana kokoa ny fifanakalozana ara-barotra zany eo anivon'ny mpikambana zany ao amin'ilay COMESA. Nefany betsaka be zany pitsopitso ny ara-teknika zay tsy maintsy fehezina miaraka amin'ireo expert ny COMESA reo dia zay ny antony ty atrikasa ity. Le barrière non tarifaire zany dia misy karazana ohatra ny hoe karazana taratasy isan-karazany papier administrative ohatra ny ilaina amin'ny resaka hoe certificat phytosanitaire sy ny sisa reny le pitsopitsony zany dia raha le papier administratif zay ilaina amin'ny fifanakalozana ara-barotra ireny zany. Dia ao anatin'le mpikambana misy mpikambana zany eo amin'ny COMESA ohatra dia ao anatin'le mpikambana efa misy zavatra ifanarahana dia ohatra hoe mba hanamora an'le échange zany na le fifanakalozana ara-barotra dia alana reny taratasy ireny le vesatra administratif ireny zany. Madagasikara dia anisan'ireo firenena niditra tamin'ny COMESA ny taona 1975. Tsapa fa manana vesatra maro eo amin'ny sehatry ny fandrarahana ireo mpanondrana sy mpanafatra entana avy any ivelany no nisakana maro samihafa toy ny filana antota taratasy maro samihafa eo amin'ny fikarakarana izay anisan'ny mampikatso ny fihirobodrobon'ny sehatra ara-barotra. Na izany aza nefa dia misy ny fepetra azo raisina manoloana ny fitsipika anatiny dia ny endriky ny tontolon'ny fifanakalozana malalaka na ny zone de libre échange ary tokony ampahafantarina ireo mpandraharaha ara-barotra izany mba tsy ho raisiny ho toy ny sakana vaovao indray eo amin'ny sehatry ny fandrarahana. Amin'ny 30 ny volana novambra ho avy izao no ifarana ity atrikasa ity.